Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina ny alatsinainy voalohan'ny volana septambra 2025 amin'ny ora maraina hatramin'ny talata 2 septambra 2025 amin'ny ora maraina. Tsy misy ny filazana mahakasika ny alindrandro. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, anorana mahalana ny maraina. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 30 ka hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora, hatratra 45 kilometatra isan'ora any avaratr'i Sambava. Anonjabe na hery ny ranomasina avy ny onja 2 ka hatramin'ny 3 metatra. Hisy alin-drano avy atsimo atsinanana. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro. Anorana miatoato indrindra fa ny maraina. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 20 ka hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina ny avon'ny onja dia 1.5 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro, hisy tandrifin-drahona mitsitokotoko. Ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 10 ka hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hatratra 30 ka hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora any atsimon'ny Vangaindrano. Anotsa be ny ranomasina avy ny onja 1.5 ka hatramin'ny 2 metatra. Taolany hatrany amin'ny tanjona Vohimena, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana somary avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 30 ka hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Anonjam-pena ahery ny ranomasina avy ny onja 2 ka hatramin'ny 3 metatra. Morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana amin'ny ankapobeny ny rivotra ny maraina ka ho 20 ka manodidina ny 20 kilometatra isan'ora, hatratra 40 kilometatra isan'ora kosa ny tolakandro. Anonjabe ny ranomasina, ahery indraindray any atsimon'ny Ampanihy, avon'ny onja 1.5 ka hatramin'ny 2.5 metatra. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro. Hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo na atsimo andrefana ny rivotra ka ho 10 ka hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Adino mpanonja ny ranomasina avy ny onja anodidina ny 1 metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava. Hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 20 ka hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hatratra 40 ka hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora eo anelanelan'ny Mahajanga sy Analalava. Ho avy andrefana na avaratra andrefana ny tolakandro ka ho 10 ka hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adim-panonja ny ranomasina ny haavon'ny onja dia anodidina ny 4.5 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona boba omby, hibaliaka ny masoandro, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra any amin'ny tendrony avaratra ka ho 20 ka hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora, hiovaova kosa any an-kafa ka ho 10 ka hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adindim-panonja na anonjabe ny ranomasina, ny haavon'ny onja dia 4.5 ka hatramin'ny 1 metatra, hatratra 1.5 metatra kosa manakaiky ny tendrony avaratra.